Miarapa-toklasy tompoko vavy tonga soa atao anatin'ny fandarana l'invité du jour indray isika manitsaka ty herinandro vaovao ity manana vahiny isika atao anatin'ny fandarana izay tsy iza fa i Alain Ndremiseza filoha lefitry ny Rodoben'ny mpanohitra izy no vahintsika atao anatin'ny fandarana amin'izao fiandohan'ny herinandro izao. Miaraba anao ary tonga soa atao anatin'ny fandarana. Miaraba ny vahoaka malagasy rehetra mijery ny Real TV. Miaraba ny télévision ihany koa fa satria izay aho voatato dia miaraba ny diamondra izay efa mifankalala ihany rehefa betsaka ny fandarana efa nirahana anao angamba mikasika n'ity firenena ity ka dia faly mahita anao zao ty fandarana ity dia efa reko ny lazany rehefa betsaka no mpanaraka raha mifahafantarako azy ary malina ny malagasy indrindra ny eto Antananarivo moa zany no tena hitako an'izany izay ny tena naparisika andray anjara amin'le fandarana mba azahoana manazava ny hevitra sy ny raharaham-pirenena amin'ny vahoakantsika. Fahatsiahivana kely fotsiny ankoatrany hoe ho an'Antananarivo izay mahita azosika arahana ihany koa anatin'ny pejin'ny Facebook ny Real TV ny fandaharantsika ho an'ny l'invité du jour. Fanontaniana voalohany ngamba satria efa natsiboko teo hoe ao anatin'ny Rodoben'ny mpanohitra nareo eo indrindra sika izao raha ny zavatra nisy tamin'ny zoma lasa teo no nandalo teny anivon'ny zay zany ny farany nandiniana n'ilay tolo-dalàna moa mbola atao hoe tolo-dalàna satria mbola tsy lany izy eny anivon'ny chambre haute na eny amin'ny anteny mirandoholona eny ilay tolo-dalàna momba andreo antoko-mpanohitra tafiditra ao anatin'izany nareo efa nisy ilay lalàna 1.12 ohatra 13 resahantsika foana izany teo hoe nisy izay lalàna izay efa nipetraka izay mbola tsy nampiarina akory tia zany tsika izao tao anatin'ilay nandinika lalàna vaovao indreo hoe hitan'ny ireo solombavam-bahoaka moa izay raha izay ny fanazavana nentin'izy ireo teto anatin'ny fandarana hoe izay no hitany fa tena mety hitondrana ny tontolo ny antoko-mpanohatra io. Manahoana ary ny fahitanareo azy izao efa nisy mantsy ny vahiny tato anatiny Rodoben'ny mpanohitra ihany koa i pasteur Edouard Tsarame izay efa nipetraka hoe ho hitantsika eo hoe izay moa navaly teto tamin'ny fandarana tamin'ny farany hoe ho hitantsika eo hoe manao ahoana efa ny farany iny ilay session na ilay fivoriana tsy ara-potoana ho an'ireo anteny mira rotonta ahoana amin'izay ny hevitrareo eto ary izao. Eo indrindratsika izao izy ianao teo madame Diamondra averiko aminao le hoe eo indrindratsika izao ny zavatra voalohany mahafaly aloha ary tsy maintsy lazaina amin'ny vahoaka malagasy dia ny fanemora ny antemeran-doholona ny fandinihana n'le lalàna fanemoran'izany tsy hoe akamonana misy milaza ary hoe kamo reo mpanohatra ny ao be dia be le zavatra ho tenenina fa ny azo lazaina hoe antemeran-doholona io amin'ny mampa antom-panjakana azy na institution zany dia amin'ny antom-panjakana azy ny andraisantsika azy ka zany antemeran-doholona zany eritreretina olona efa mbô manana traikefa sy manana fahindrena eo amin'ny lafin'ny politika andinika raha-pirenena ka matona emotra le fandinihana le lalàna satria tsapan'ireo olona ireo fa misy olana eo amin'ny fampiarana an'io lalàna io raha io ny alefa fotsiny ohatran'ny lelonjazy eo zay zany fantany fa tsy maintsy ho lany ange io lalàna io izay mpanohitra koa malala fa tsy maintsy ho lany io inona moa teto Madagasikara rehefa lalàna eto amintsika amin'ny zavatra ohatran'io averiny indray mandehandrainy amin'ny anteny mera dia lanin'ny anteny mera tsy misy ambahamba indray dia lany ihany le lalàna na tsy mety ary zay aloha zany no voalohany apetraka eo mahafaly amin'le raharaha dia ny faharoa dia ny hoe afakely ny hitondrako an'le fanazavana amin'ity indray mitoraka ity satria everiko fa tsy tokony le lalàna fotsiny rehetra no resahana fa le fanoherana mihitsy ny mila azo ny vahoaka malagasy satria misy vahoaka malagasy zany mieritreritra hoe miresaka hitako any amin'ny seraseran'ny Facebook ny olona mifampitafany atao inona moa fanoherana aloha le fotsiny no fampandrosoana ny zavatra tokony ho fantatsika dia zany ho fampandrosoana lala tokan'izany dia efa tsy misy tsony eto an-tany satria efa tamin'ny andron'ny ampanjaka zany no nilozana tany amin'ny didijadony zany no nilozana fa amin'izao fotoana izao ny fanjakana misy dia tsy maintsy misy ny fanoherana zay ny lalànan'ny demokrasia ka manina moa tsika miteny hoe lalànan'ny demokrasia ny antony dia tsotra tsy tsika neny namorona ny demokrasia indraindray tsika ohatrany atao an'izao i demokrasia efa misy rafitra efa misy fenitra efa misy lalana ary misy lalàna tsy voasoratra zay angambany azahoantsika miteny azy zay ekeny zao tontolo zao hoe zao no atao hoe demokrasia ka raha ilaza renao zay dia demokrasia nefa ianao manao didijadona dia tonga dia fantatry ny olona avy amin'io fenitra maromaro hoe any ianao didijadona fa tsy demokrasia
nefa ny tokony ho fatatsika malagasy dia ny fomba fifandraisan'ny raisam-pirenena amin'izao fotoana izao dia nifantoka ao anatin'io demokrasia io ny zavatra lehibe indrindra zany hoe rehefa tsy firenena miandany amin'ny demokrasia ianao dia na anao darofan'ny olona ohatra ny libianina ohatra ny ady any Syrie ohatra ny tany Afghanistan na anao avelan'ny olona ireo ohatra ny any Cuba dia eo anao sinonjonjonao a dia matimanitra ny vahoakanao zay zany le zava-misy tokony ho fantatry ny vahoaka malagasy ary ny anapiko an'izay dia hoe ny 20 isan-jato ny kitapom-bola ampiasantsika amin'ireny resaky reny ohatra anao building ohatra anao autoroute ohatra ataoko an'izao malagasy dia mbola volan'ny vahiny daholo no miasa amin'ny 20 isan-datony amin'ny kitapom-bola ampiasaintsika io zay aloha ny zava-misy za tsy miteny hoe mahantra ny malagasy za tsy miteny hoe tsy misy arentsika na hoe dia tena fadiranovantsika fa noho ny tsy fahaizana amin'ny tantana na noho ny tsy fahaizana ny aro ny firenena dia zay aloha ny zava-misy amin'izao fotoana izao noho izany tsy maintsy apetraka amin'ny tokony ho izy ny fanoherana mba azahoantsika misy eo anatrehan'izao tontolo izao a fa tsika firenenany manany izay maizy atsika miandany makany amin'ny demokrasia makany amin'ny fahalalahana makany amin'ny fahazahoana maneho hevitra izay a no zava-dehibe ka na le fanjakana ento ary dia sady mitodika makany amin'ny filoham-pirenena amin'izao fotoana izao zay za efa ministra tao tsy mandaran'izany atao amin'ny tetezany dia hoy zao hoe za kosa aloha mianatsiny monsieur le président fa zany ina rehanao miteny raha nanao débat ianao sy Marc Ravalomanana tamin'ny andro ny andeha ny deuxième tour hoe za Andriamatoa Andry Rajoelina raha lany eo a dia avelako anao Andriamatoa Marc Ravalomanana hanao fanoherana malalaka tsy zay ny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao satria zavatra roa voalohany ny lalàna zay resahany eo voalohany tedavina itsy dia ny lalàna 2011 bara 013 zay tamin'ny andro nanaovana azy dia zako ny filohan'ny komity mpitatana mpanao ny lalàna tao anatin'ny CST tamin'ny fotoana io ange haiko tsara io lalàna io efa misy lesiko lalàna io fa samy mahafantatra kanefa kosa dia zao ny fanjakana tetezamita zay hitanao tamin'izany raha mijery ny fanjakana misy amin'izao fotoana izao lanym-bahoaka ianao zany zay lanym-bahoaka ozytsika rehefa zay navoaka ny asisedy lanym-bahoaka dia ny azoko lazaina olona roa angamba tsy ao na olona telo anisany a fa sisan'izay dia ohatra ny bataina tato dia nafindra tato ka nahoana le lalàna zay nenge avy any amin'ny lalam-panorenana natao tamin'ny 2010 tamin'ny folo sy roa arivo izay natsangana ary n'olonan'iny io fanjakana tetezamita io zany hoe io fanjakana amin'izao fotoana izao ihany no nahitana azy no tapitapo koa dia hoe ahitsy io fa misy tsy mety ahodiny io satria misy avian'ny ACC fa ny avian'ny ACC nge namena fanjakana zay tsy ho fanjakana misy amin'izao fotoana io ary tsy nampiarin'io fanjakana io na izany ary ka maninona tsy le lalàna teo aloha no apetraka azo ahitsy izy rehefa aveo rehefa mifanaraka zay aloha zany no zava-dehibe so dia le olona ho atolotra reo kosa ny tsy mety ka ny demokrasia nge tsy fijerena tavan'olona le tena marina mihitsy ny anao zay ahoana moa tsy mampety an'le olona io le izy nisy ny ady hevitra tamiko ka izy kosa aloha ka izy ty oza ka izy ale izy Marc Ravalomanana ve problema ty fireneny ty problema ho an'ny sasany a toko ho an'ny sasany satria raha ny vato hita tamin'ny fifidianana tamin'ny fidonana faharoa dia eo amin'ny 150 000 voix ao ny elanelany izy raha mianaka azo atao petsaka azo tsy atao petsaka samy mana fijeriny rehefa tapany dovay anao mety dovay tapany lany na dovay tapany feno samy manana fijeriny zay koa ny lalàna ny demokrasia tsy mandahan'izany zay fa ny tsy azo lavina dia hoe izy mirahalahy mianaka ireo a no nanao deuxième tour dikan'izany manana fato Andriamatoa Ravalomanana za tsy nilatsaka hofidiana na dia nilaza ilatsaka ary no ny toe-javatra maromaro dia iza ve ny andeha ilaza hoe tsy maintsy zany lehibe ny ifanoherana hoe misy olona hitako fa eken'ny malagasy misy vato ao aloha hatramin'izao ka raha ny sitry ny mpanohitra raha aminazy hoe zay olona anazy vato voaloha tany amin'ny deuxième tour io no ataontsika lehibe ny fanoherana ary misy fifidianana ane tamin'io misy fifidianana tamin'io dia ny atao amin'ny ilany ndraiky io jerenana ny anaty antenimera vita amin'ny fifidianana filoha-pirenena jerenany anaty antenimera pirenena
enina ambe folo ny filohan'ny timao zany hoe Andriamatoa Marc Ravalomanana zay candidat tamin'ny fifidianana filoham-pirenena. Izy zany ny faharoa manana solombava-bahoaka be indrindra ao anatin'ny antemera am'ireo mpanao politika, satria mety misy indépendant mitambatambatra sakokiraina roa de manana groupe parlementaire lehibehibe. Raha jerena kosa ny ao anatin'ny antemera anoizako azy de raha nisan'ny solombava-bahoaka ao anatin'ny antemera no jerena dia izy no manana solombava-bahoaka be indrindra amin'ny atoko. Aloha zavatsara sao dizy tabataba ndray rapitra zay manana roapolo ny azy 9 fa ny anareo indépendant miampy atokotokosianina tsy mivongana ho ray zany na de groupe parlementaire azy fa ny azy manokana 9 de antimina zay any RMDM am'izao fotoana zao, satria nytima ao anatin'ny RMDM efa nilazy zay hoe zay anao mpanohatra nifidy azy nanaiky ny Filoha Ravalomanana, nanaiky Alain Ndremiseza, nanaiky daholo na toko ao anatiny. Zay zany no fivondronan'ny mpanohatra, rotoben'ny mpanohatra mitenenantsika azy am'izao fotoana zao. Misy ny tsy ao anatin'io, misy 3 na 4 ao, fa mbola azo atao ndraiky no fifidiana reto zay zao fa nilaza ankapobeny eto de mbola milaza ankapobeny hoe milaza mivoaka malagasy zay de mpanohatra de hoatoerina any amin'ny misy ty zany amin'ny atitany ny récépissé-ny atoko mpanohatra sy ny récépissé-ny RMDM de hitatsika eo zay mitranga, satria hatram'izao aloha ny lalàna miatra de tsy misy, satria ny lalàna mikasika ny mpanohatra 2011/013 de mbola tsy nasina décret d'application. Noho izany mbola tsy miasa nefa promulguer fotana mafaty be zay. Ny lalàna atao vaovao mbola naembotry ny antemerand'olona ka tsy haiko inona ny lalàna hoampiasainy ao amin'ny atitany fa de ho apetraka izany ara-dalàna de ho hitatsika eo ny toerana. Resahantsika teo efa nyteneninao teo le ho lany le lalàna fa eo am'le hoe tsy maintsy lany le izy ao anatiny nefa misy aleo opposition parlementaire hoa le mpanohatra avy amin'ny parlementaire zany hoe le 9 ny team ao anatiny ao zay ao anatin'ny atoko mpanohatra ambaranao. Ny zavatra renay mantsy tamin'ny herinandro teo de efa misy fivoriana nataon'ireo solombava-bahoaka ireo ary efa ny somarina n'olotolotra anarana zareo hoe raha ohatra ka tsy lany zany le lalàna iray dia ity olo ity no atolotritsika manahoana zay. Azo atao daholo zany kanefa kosa alao tonga de azava mivoaka malagasy fa ny antemera-pirenena na reo solombava-bahoaka ireo de voagejany hoe mandat impératif. Zany hoe ny atoko manolotra anao no manome baiko anao amin'ny lalana tokony alehanao. Zay ka de sady mba mieritreritra ihany hoe raha zany lehibe natoko fe de député ako natolotra avy any amin'ny faritra na avy any amin'ny faritany na avy any amin'ny district na avery amin'ny firaisana no andeha ho lehibe ny fanoherana andeha hibaiko. Misy mantsy milazo mandeha ny resaka ka io ange le lehibe ny fanoherana ofisialy ahoana. Ianao milaza io nge ny makany mafaka miresaka amin'ny any velany fa ary ny lehibe natoko zany ao zao zany le olana. Kanefa raha ohatra ianao ka zay ny efa ady-baolina ho atao zany hoe nazava zany ny entina miady aloha nanaovana fifidianana nilatsaka député ny ay de nilatsaka député Andriamatoa Marc Ravalomanana de nilatsaka député daholo ny lehibe natoko de raha manana député de lany de hava ny resaka. Fa tsy zay ny lalàna ny eritreretina fa le 2011/013 zay vita promulgation ny eritreretin'ny antoko rehetra nanaovana ny fifidianana solombava-bahoaka. Dikan'izany efa vita ny fifidianana hoe averenao any erina indray miverina lalàna nge tsy azo atao an'izany fa tsy rétroactif aloha tokony ho izy. Zay zany ny olana. Ambonin'izany tsy ao ihany ny problema fa mbola misy problema betsaka n'izany ao amin'ny article faharoa amin'ny lalàna io de misy zavatra tena fotana mafaty zay milaza hoe ny antoko na vondrona atoko zay miforona ny atao hoe atoko na vondrona atoko ao amin'ny mpanohatra de ireo antoko na vondrona mpanohatra ny forona alohan'ny fifidianana solombava-bahoaka ihany. Zay ny vakiny azavaika ao malagasy. Dikan'izany raha mamorona atoko raha afaka apitsy rehefa mivoaka io lalàna io de miteny hoe za tompo de atoko anao mpanohatra de mialatsiny anao tsy mahazo anao fa raha manao ny RD anao de mahazo. Tena manitsaka ny démocratie tanteraka zany lalàna zany ary animba ny fanjakana io mpanohatra ny mpanohatra foana ny zany mpanohatra zany iny tsy asianao lalàna reheky zao totozo arakaraky ny sy ny dididadona re tompoko nampisy ny mpanohatra
arakaraky ny anerenao ny olona tsy hiteny no mampisy miteny ko noho izany atalàna mieritreritra anyerin'ny fanoherana zany fa tandavadikoditra ny demokrasia sy ny fanoherana rano sovaly ny demokrasia sy ny fanoherana la ny andro anao fanohitan'ny olona de hoe ay ty filohampireneny ty tsy mitanantany teny nomeny de hitany vahoaka ianao zany ay le mba zany resaka namitahana anay domitapanytsika de mandoherany ohatry zany zao de efa manahirana tsy de tia hitan'zany ianao na de manao fanoherana de tsy maintsy nanontsongolonany maty any ozy malagasy tsy lahitrany mandefombely le efa hita am'zany tsika menakavy ny voan'zany iza ny mpamatsy vola iresa-pirenena anaiky am'izao fotoan'zao hoe ao famena volonareo nefa resaka kelyny samytsika malagasy raha lavitsika fotsiny zao nefa nieketsika teo masony foko amasony firenena amasony vahoaka rehetra eo le olana eo ka mba tsy siny zany ny davany hoe ataovy amy tokony ho izy ny de olona ray ve ny mahatonga ny problema sy rehefa mandinika an'le izy amatsiny any de ohatsy hoe ay ve zany ty resaky ty raha tsy marika raha valomanana no nanahirana tsy natao akory io misy ty izy io kajikajy anaovana lala tolo-dalàna vaovao io hoe fa no marika raha valomanana no misy lasa filohan'ny fanoherana de ahoana no tsy atonga azy filohan'ny fanoherana izay le tsy mety zay le tsy mety zay no mahatonga anay miteny hoe izy angery am'izao hoe za koa mba teo filohan'ny fanoherana aiza ho aizy tsika zao tsy misy olona tsy teo filohan'ny fanoherana raha ohatra ka any amin'ny fanoherana izy mipetraka tsy misy olona tsy teo filohan'ny république raha manao politika izy fa ny zavatra mampanahilo eto amitsika am'izao fotoan'izao de lasa ohatrany resak'olona le rafitra petraka eo zany manery lalam-panorenana zay feraha mahalala fa io lalam-panorenana iny vao nanomboka de miblisa ty article 54 problema nananganana filohan'ny antemera tamin'ny andro problema zao mikasika any atoko problema fa tsy mazava tsara zay zavatra noraisina ka zava-dehibe amin'ny firenena tao anatin'io lalam-panorenana io de tsisy zavatra nandeha am'izay lony fa korotana foana ny nasehoany ACC androany manome décision rapitso lasa vy le décision sy le avy mifanohatra raha mahitsy zany ny député tany avy any anaty antemera nidina teny amin'ny 13 mai nanohatra tsisy lalàna an'izany fa de nanohatra dikan'izany mazava ny teninay izahay de tsy akasitraka ary tsy anaika ho tapenam-bava ny fanoherana eto Madagasikara na izay manohatra na izay no mpitondra anyerina any za de manao voady an'izany amin'ny voaka malagasy averiko aminao zay rehefa averinao amiko zany mba atao voatra an'izany teneniko teo hoe enao nge monsieur le président ny teny hoe avelako malalaka amin'ny fanohe avereny mihitsy de tonga de say vaongany olona fa mendriky ny ahongana raha ohatra ka teny an'izany eto nefa tsy manatanteraka azy akoatran'izay nefa ny tiako tenena ao anatiny inona zany zao no ataonareo ary raha ipasy ihany le lalàna ho anareo mpanohatra mihitsy zany de mazava ho azy hijanona ho amin'ny inonareo mijanona ao amin'ny RMDM zay amle rotobe zay de hiatrika fifidianana ve zany RMDM voalohany aloha manome baiko zay satria mandaha impératif de ny atoko politika manome baiko ary matony timy maniaraka amin'ny RMDM de manaiky ifampitafa amin'ny RMDM ka moka fanapakevitra mitovy ary efa navoaka mifanapakevitra mitovy ary ny siniavy ny filomarika valomanana hoe de tsy anaiky mihitsy zay nanitsakitsahana ny demokrasia eto Madagasikara ka de nitsaka ny demokrasia io lalàna io milaza amin'ny solomavambahoaka anay zay fa tsy ekena ny fangalana seza tsy mandeha makany amin'ny tombontsoany malagasy dikan'izany andriamatoa marika valomanana zay rehetra ao anatin'ny braony RMDM de tsy anday anjara mifampiarana n'io lalàna io zay aloha fa firy moa zany nareo ny tena marina ao anatiny misy antoko politika firy ao anatin'io rotobe amin'ny mpanohatra manana taratasy ara-dalàna daholo de raha ny zavatra nisy manso ary fivoriana voalohany atao teny amin'ny Carleton nisy mpanohatra niaraka taminareo tao fa rehefa aveo ry zareo lasa misitaka izy lasa tsy miaraka aminareo mbola mitovy resaka am'izany de nisy tafaresaka tamiko ny sasany ny mpanohitra izy any amin'ny commune nefa hiditra tao izy nefa ao izy araka am'le tolona toerany any amin'ny commune mazava azy fa sahirana izy
de tsy haiko nandeha araka amin'ny fanjakana izy raha hita amin'ny famety eo aloha zay ny sasany alako bika tsy tiako tare koa ngamo raha ohatra ka amin'ny président démocratie ny atao fifidianana ny atao tsy lany le olona omenao atosanao hiala fa tsy lany le olona nomeko asara zany ko ny fanaovana démocratie fa démocratie ny atao de samy manana lalako aneny fa izay zao de manonana fifatsona ny mpanohitra rehetra zay manana récépissé eo mantsy le resaka eo tsisy ana fa na olona ray ary anao miaraka mivadinao ary tsy makany aminao tsony a de zay manana récépissé fa ho atsona i daholo ny olona manana récépissé ary ho atsona ivady tany hoe avoaka ny amin'ny télé sy ny radio zay de mampiantso ny mpanohitra rehetra manana récépissé manana ny anina andaotsika ivola ifidy ndray filoha anankiray ko ny ministera ny atany ary milaza fa mbola vitsy ny tena manana récépissé mbola tsisy nateriny mbola vonanao fanambarany zay oren'ny vahoaka malagasy mbola ambony no ny ministera zay mivolazany lalàna vitsy zay a de andre zay ange makany am'izay dingan'zay zay nge mikasikainy de faraparany ozy ianao ahoana moa ny anatanterahana an'zany eritreritra rehetra zany raha o ka tsy rahina fa raha io lalàny fotsiny ny iraisana ina de tsy manana ny fotony ko de amin'ny fanoerana ary tsy mipetraka amina démocratie efa tonga ny fotoana tokony isy vondrona ray iona mivondrona ray de misy iteny eo hoe nisy nilazantsany ka ny anareo mitsangan'olona no arovanareo de tsotra ny valiny mbola anankiray ihany natoko teto Madagasikara hatramin'izao ka nanao hoe hiaraka amin'ny rakoto tsisy afa-tsy anankiray de ny olona anisy tsy mandatovy am'izay nareo de mody ataonareo le izy andao irody be tsy zany mihitsy raha ohatra ka tsy zay ny lalany fa hiarany ihany tsy zany mihitsy ary teny iverinay fa tsy zay ny trangao anagany raha mbola eo aloha de mieritreritra fa tsy zany ny trangao ary tsy ho avelanay ho zay ny trangao fa ny ferametana makany amin'ny fampandrosoana ny malagasy no de taviny zay ny zava-misy aloha de tsy maintsy arahany ianao ny manao politika efa tsy manofinofy e zay le izy de tsy maintsy ny zava-misy a no itetavanao ny vahaolona ny malagasy fa raha ihany ambony fandrina anao nataoko an'izao io de ataoko an'izao de ianina tsy tiako de ianina tiako de eo anao a ny lamasina mandeha ihany ao zao fiteny donc zay ny tenenina mivoaka malagasy io tsy maintsy miditra am'zany fizay aloha raha fijeriko azy zao de rahina am'izay mety atanatoram-pifidianana rehetra ka voatery tsy maintsy atrehana ny eo amin'ny fitondrana ampisehoana fa ny fanoerana de manany maizy azy a misy vahoaka mifidy azy raha hita atao amin'ny Carleton reny fotsiny de hitanao fa tsy azo atao vitsy ny olona manaraka anay de fifidianana be ny tanàna zao ny akaiky de manao zay ny akaiky de io tsy mbola fantatra hoe rovinako efa fantatra le izy fa fafito amby roapolo ny volana novambra avy zao mbola azo ahembotra ny io efa mipetraka kosa zay de tianareo hihembotra indray nareo zany raha nenareo zany de mifanemorana azy hiditra am'izay indray nareo zay ny tianay tenenina fa tianay tenenina hoe io nge be de be ny zavatra nampanantenana teto fa ohatra miembotra ihany ny azo zao ny hitako olana ny rano tsy misy rano eto Antananarivo ny zany hita gazety ny laza fa vita teo ny délestage voamarain'io aby alao an-trano tsisy jiro eny amahazo zay fa sao de misy tsy mahita na misy anamarina hoe marina sa tsy marina eny amahazo tompoko de jereo raha tapaka ny jiro na tsy tapaka am'izay fanomanana fifidianana zay mety anao ahoana izany efa teneniko foana hoe efa akaiky le fifidianana be ny tanàna de avy ndray anao zany menimenina raha hiteny hoe tena Andriamatoa Marc Ravalomanana mihitsy mety eto Antananarivo de okotapaisinao de hoanao atao anatin'ny télévision zany hoe raha izay tokoa zany tsy androka aloha e tsy androka kosa aloha e tsy roatsika ao anatin'izay ro be ampanoatra fa ny tiako ambara ao anatin'izay raha zay tokoa ny zavatra misy tsy iverina sary taloha ve fa mifamatika indray rehefa avy eo ka izay zavatra zay a na raha tsika atao anatin'ny fampalalam-baovao teo mihitsy zay resak'izay ozy a tsy azo ny fanoerana ialana mihitsy a ny ady lehibe a atao eto Antananarivo lasa adin'Andriamatoa Marc Ravalomanana sy adin'Andriamatoa Andry Rajoelina indray ve zany fanoerana sy adiny fitondrana ka sao de entinareo mifandranitana indray mantsy zay zavatra zay fantatra aloha mety hitranga zany samy manao baolina tony keo sao zao ny olona manao kaparanjo amin'ny lalàna ina mitendeny hoe de miady zay aloha de mandringy zay de miady zay no izy fa zay de mahatsapa raha milaza fa Antananarivo a na inona teneny na iny kedonana iny tiatra de hoe divanay hatramin'ny farana oa ny mpanohitra ny hipetraka eo a hanatsara azy a ho ahitany olona ny amin'ny fifidianana manaraka hoe aizao zany ny tena ho ataony reto fanoherana reto a hanatsarana firenena raha ohatra moa ka azahoana mandany an'izany tsy fantatro zay ho ataony atilany ka Andriamatoa Marc Ravalomanana no mendrika amin'izany tsy solana mihitsy fa za andre miseza de efa milaza Antananarivo anoana azy zato isan-jato a
mba zahoana manao an'izany andriamatoa marikaravalomana napetraka eo amin'izay kandida zay ny vadiny anefa teo nitondra nandritra ny firy-taona vao resaka ary voatsikera foana fa tsy navita ninina ary hitantsika moa zao Antananarivo ao anatin'le hoe raha tsy resaka fa tsy nosy be fotsiny dia manao ahoana zay sa ilazandrenareo samy hafa izy mivady zay ny napetraka hoe sarotra manao zavatra tsy vita indray mandeha fa ny zavatra namaliko an'izay hoe nisy PDS ange teo alohany io ary nisy mera teo alohan'ny PDS fa ohatran'le fako ary akaikinay ohatrany tsy de niova loatra ny apetsany dikan'izany aza moraina le olana hoe zay fotsiny kanefa tsy maintsy asiana vahaolana misy lalàna be deaibe koa tao famafao ameko anao fotsiny zao ny samy vamo zany tsy haiko tsony ny anarana iny naniny tsy fantatra tsony izy marina ny tena mitantana azy ny ari amin'ny commune natao manome vola manao budget nefa nandigny ny rafitra ao anatiny ohatrany tsisy tsony mitantana fa ny ministère ny rano mazava ho azy raha misy ny oty misy conflit de compétence misy andraikitra mifanohitra mifandirotra ozy ny anina atao fananiny zany mba azahoany le madama tsy azy ohatra zany mba PDP nohatra zany dikan'izany mila vavahana reo efa mesaka amin'izany ny eo amin'ny commune referiko fa azo atao zany ary misy ohatra azo ampisehoan'ny ny vahoaka Antananarivo ay rehefa vavahana reo ny vahoaka Antananarivo mantsy ohatry tsy malala an'izany ay ve misy fingapingana be dia be ao misy io lalàna iny ge ohatra hitanareo amin'ny lalàna atao amin'ny mpanohitra ihany lalàna ampiasainy amin'ny commune Antananarivo amelezana azy zay misy ke ianao atodina ady amam-bato zao aloha zany fa de fa lazainay Antananarivo tompoko de mpanohitra foana hatramin'izay nampisy azy hitsanao Antananarivo fotsiny ve le izy lasa ohatrany hoe sao de fanoherana eto Antananarivo aloha satria zava-dehibe ny Antananarivo fa raha hitanao fotsiny ny fanany rafitry ny RMDM ary de natao mihitsy izy fizara-pahefana avy hatrany mazava enina ny vice président afaka natao ialaindremiseza nge satria eto Antananarivo ay mahay politika be io mety mahay be io solasola mety tsara fa tsy zay ny natao fa tonga de enina napetraka tonga de na tsy miteny ary zay hoe zay de manofotra any de fa mazava ho azy fa raha vao miteny enintsika amin'ny malagasy de tonga de fatran'ny malagasy hoe eniny province zay de ao ambanin'ny eniny province satria tsika rombropolo de tonga de fantatry malagasy rombropolo ny région zay hitanareo am'izay zay zany le rafitra atao mba azahoana manao fanampariana any amin'ny faritra rehetra ary rehefa BDP ny miantso anay aza matahotra nareo raha vonina niaraka aminay izy tokony niaraka aminay efa BDP raka Madagasikara no miantso ary mangataka hoe zay de vonina hiaraka amin'io rafitra ataonao satria manomboka fitanin'io le tsy tokony nahoana moa no président Marc Ravalomanana io jerena any folona BDP reo ny ao anatiny ary olo reo ve de hiaraka amty misy olona tena tsy niaraka tamy mihitsy ao ary misy olona tsy nieritseritsy niaraka amy za zao milazanareo an'izany za tsy azo atao an'izay satria za niaraka atao ataotsika hoe misy olona tena tsy nieritseritsy niaraka aminy fa rehefa natao ny fampidininy rehefa natao ny fampiresany rehefa natao ny fankatiavany samy malagasy ary rehefa fantatra fa ny tombontsoam-pirenena no resahana ary nisy mpandeha olona napetraka hy tam'izay voaka voalohany de hoe ny mampiray atsika de ny fitiava-tanindrazana tapitra ny fotoanantsika na de satry ara-mombo le ifampiresaka de 30 minitra ihany ny fanarahantsika eto de mbola ho asaina tokoa ianao amin'ny manaraka ahafahantsika izay miady hevitra ao anatin'ny fandaharana de misaotra n'Andriamatoa ilay Andriamisesa izay filoha lefitry ny rodobean'ny mpanohatra ny vahiny tato anatin'ny fandaharana l'invité du jour misaotra antsika rehetra tanatokantrano ihany koa nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany misaotra ny mpanolotra misaotra ny tompon'ny télévision misaotra ny malagasy rehetra navitany eny mandritran'izay tsakarazan'izay redireditsika menada eto satria mety foleo ihany no izy ny olona amin'ny fanaovana politika kanefa kosa za de mahampatsiahy fa anisan'ny tena nampandeha ny tony ady hevitra trony ny resaka fiona ny mpanao politika sy mpanao gazety ohatra hoe tadidiko tamin'ny androny ary anisan'ny fandarana tena tsy mivoaka mihitsy ny olona maro rehefa mandeha mifandanaka everiko fa mety ity fandarana ity mety hosolony zany fandarana zany raha hitako amin'izao fandehan'izao misaotra petsaka eny ary misaotra indrindra tompo lasy tompo vavy de mametraka ny mandram-piona ao amintsika rehetra natokantrano any veloma tompoko